Ny Tohivakan'ny Fahamarinana sy ny Fikambanan'ny Mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara dia faly manolotra anao ity fandaharana ity. Fantatrao va fa mamatonalina izao? Ry Malagasy mpiray tanindrazana havana malala, Ny fahamarinana mananatra ny firenena, hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Ohabolana toko fahefatra ambinifolo andininy fahefatra amby telopolo. Ady lavitr'ezaka ny ady amin'ny kolikoly sy ny tsy fahamarinana ary ny fahalovana rehetra. Mamelà hampahatsiahy antsika indray ny toriteny nataon'i Docteur Martin Luther King taona maro lasa izay, raha nilaza izy manao hoe, Izao no iray amin'ny zava-mahatsiravina lehibe eo amin'ny fiainana. Mahalana ny olona no manisy tetezana mampitohy izay ataony sy izay ambarany, mampitohy ny asa amin'ny teny. Misy aretin-tsaina madity, hoy izy, izay mahatonga ny tenantsika ho voazara sy hifanohitra, ary mahatsiravina izany. Amin'ny andaniny, mirehareha ery isika manambara ny foto-kevitra lalina sy mendrikaja tanantsika, nefa amin'ny ankilany mampalahelo fa ny mifanohitra amin'izany no ataontsika. Matetika, izay mampiavaka ny fiainantsika dia ny hamafin'ny fanekem-pinoana sy ny halemin'ny fanatanterahana. Malama vava ery isika mananga manambara ny firaiketantsika amin'ny foto-kevitry ny fivavahana kristiana, hoy izy, kanefa ny fiainantsika vonton'ny firongon'ny fanompoan-tsampy. Ataontsika antso avo ny fitiavantsika ny demokrasia, hoy izy, kanefa mampalahelo fa ny asantsika dia mifanohitra amin'ny foto-pinoana demokratika. Mafana ery isika miresaka ny amin'ny fandriampahalemana, kanefa koa mikikitra amin'ny fanomanana ady. Mirehitra ery isika manambara ny fiarovana ny lalana avon'ny rariny kanefa tsy misalasala hizotra amin'ny lala ivan'ny tsy rariny. Izany ry havana dia hafatra tokony ho henointsika. Ary mieritreritra aho fa raha mba misy re mpaminanin'ny Testamenta Taloha toa an'i Amosa, ilay mpaminanin'ny fahamarinana, Mitsangana ankehitriny. Inona re no ho nolazainy tamintsika e? Inona re no ho nolazainy tamintsika e? Tsy maintsy ho niteny toy izao izy, Izao no lazain'i Jehovah, 'Mihainoa ianareo, ry taranaka sady maditra no mafy hatoka. Inona no tsy efa nampanantenain'ny mpitondra anareo hiadiana amin'ny kolikoly? Nefa mihemotra ihany ny laharanareo eo amin'ny ady amin'ny kolikoly eran-tany. Inona avy no rafitra tsy efa natsangana teto aminareo? Nefa jereo ny zava-misy eo amin'ny sehatr'asa rehetra eto aminareo. Manao izay ho afany ny fiaraha-monim-pirenena eto aminareo fa rano araraka amin'ny lamosim-borona ihany ireny. Ary moa tsy efa naniraka ny fiangonako sy ny fikambanana kristianina maro va aho hiteny ka hamerimberina hoe, Ny fahamarinana no manandratra ny firenena, ny fahamarinana no manandratra ny firenena. Saingy tsy mihaino ianareo. Apetrakareo ny rafitra fa tsy ampiasainareo araka ny tokony ho izy. Ataonareo ny lalàna fa tsy ampiharinareo araka ny tokony ho izy. Atsanganareo ny fikambanana fa ny anaranareo ihany no soratanareo ao fa ny fanaonareo tsy miova. Manao seminera maro hanangonan-kevitra ianareo fa hevitra tsara hamenoana taratasy no hany andanianareo andro. Izao no lazain'i Jehovah, Mandra-pahoviana no hiodinanareo tsy hihaino ny feoko? Mandra-pahoviana no hanohizanareo ny lalan-dratsinareo, ka hanohizanareo izao kolikoly mahatsiravina manenika ny firenena izao? Mivavaka ianareo, nefa tsy miala amin'ny ratsy fanaonareo. Moa hihaino izany va aho, Jehovah? Maniry ny firenenareo hisontra avo ianareo. Nefa fitiavam-bola sy fitiavan-tena no mameno ny fonareo. Moa antenainareo hanasitrana ny taninareo amin'izany va Aho, hoy Jehovah, ka ianareo hifikitra amin'ny fanompoana vola, nefa Izaho andrasanareo hanasitrana ny taninareo? Sanatria izany! Miverena ianareo, ny fahamarinana no manandratra ny firenena, ny kolikoly sy ny forongony mambohotry ny firenena. Mandra-pahoviana no tsy hahatakarinareo izany? Te hanana firenena vanona ianareo nefa mijanona ho olona tsy vanona. Mitsahara ka aza manao ratsy. Manapaha hevitra hibebaka, miverena hanao ny marina, dia hihaino any an-danitra aho, hoy Jehovah. ka hamela ny helokareo sy hahasitrana ny taninareo. Izay manan-tsofina ho enti-mihaino, aoka izy hihaino. Koa miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tompon-trano, na ho hariva, na ho mamatonalina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Marka toko faha 13, andininy faha 35.